Lehilahy nanana ny maha izy azy i Andrianoro. Sady tsara tarehy ny tovolahy no manan-talenta ka zary nahafatifaty ireo zatovovavy teo an-tanàna. Fahafinaretan'ny maso ny mijery azy mandihy, fahafinaretan'ny sofina ny mihaino azy mihira. Indrisy fa toa voankazo voarara ilay io fa izay vehivavy nitady hioty azy dia nolaviny avokoa. Mbola tsy amin'izany ny saiko, hoy ny fiteniny nandà azy ireo. Nampirisika azy lalandava i Ramarolahy namany mba hisafidy izay ho silam-panahiny amin'izay fa efa mandroso ny taona. Tsy ho tanora foana tsinona ka tsy maintsy tsinjovina ny vodiandro merika. Iza no mba hikarakara an'ialahy rehefa antitra ialahy ka manjoky tsy mahazaka tena? hoy ilay io taminy. Ary mba aiza izay solofo dimbin'ny ala kolikoly dimbin'ny vary? Efa ela io teny io no nahatonga saina an'Andrianoro satria efa 35 taona be izao ny lehilahy. Saingy asa na avo nasandratry ny kiraro izy ka niavo-tsahala fa tsy nisy nahambabo ny fony ireo tovovavy fahitany tao an-tanàna. Mila olona faran'izay kanto indrindra aho, hoy izy, raha mahita izany ialahy dia mba ilazao aho. Dia nifandray tanana teo ny roa tonta ho marik'ilay fifanekena. Dia iny Ramarolahy nanao vy very ny ainy nitety tanàna nitady izay vehivavy mendrika indrindra ho taolan-tehezan'ilay namany. Maro tokoa ny tsara, saingy toa tsy misy haharesy lahatra ilay matin-kambo raha ny fijeriny azy. Taty aoriana dia nahare tantara mombana dobo iray tsy azo ilomanosana Ramarolahy. Dobo fandroan'i Rafara zanaka vavin'Andriamanitra io, hoy ity rangahy niresaka taminy, ka tsy azo ilomanosana. Tsara tarehy loatra hono izany Rafara izany ka mahajambena ny mijery azy. Ity ilay zavatra efa niandrasako hatry ny ela, hoy Ramarolahy anakampo. Nihazakazaka mafy izy nanantona an'Andrianoro ka nientan-karavoana mihitsy ny fony nitatitra ilay vaovao mahafinaritra. Nambaran'ilay namany teo ny momba ilay dobo sy ny filaza mahakasika an-dRafara zanaka vavin'Andriamanitra. Ndeha ba jereo fa andrao dia mahasoa, hoy izy namarana ny teniny. Tsy ela akory dia nanantona ilay dobo Andrianoro. Akory hoy ianao ny fientanam-pony nahita ny fahamarinan'ilay filaza. Io tokoa eny fa nisy zanahary vavy nandro teo anivon'ity dobo iray mahafinaritra. Manga toa mitaratra ny lanitra ilay rano, ilay feony misasasasa toa nampandry saina. Ilay vehivavy nandro teo anivony kosa dia fanaperana mihoa-pampana. Meva ny tarehiny, avo sy ranjanana ilay vatany tsara tefy, maha-te hamihina ilay sandry bolangina, maha-te hamikitra ilay valahana mitora-jofo. Manoatra noho ny trafon'omby ilay fidongin'ny nofon-kena avy ato aoriana. Izany ka Zanahary vavy, Mandeha haingon'ny lalana, mitoetra ravaky ny tokantrano. Sendra tazan'ilay nandro kanefa ilay nitsikilo azy. Indrisy fa toy ny rano nikopa i Fara ka raha tonga namana dia mavomavo. Tsy nahatafitombo-tsiraka azy ny hasarotan-kenany ka dia naniry elatra faingana ny vavy ary lasa nisidina nihazo ny habakabaka. Tena zanak'Andriamanitra marina iny hoy ilay tavela niteny irery. Tsy hamelako kanefa fa tsy maintsy azoko. Mpampangolahy maniry zanaka koa ny tenako ka omena maka, tsy omena maka ihany. Dia lasa Andrianoro nanantona ombiasy iray malaza teo an-tanàna antsoina hoe Ranakombe. Notantarain'ilay zatovolahy ilay lahy antitra teo avokoa ny zavatra hitany sy ny fikasany haka vady ilay zanaka vavin'Andriamanitra. Nisaintsaina teo Ranakombe dia nisy ody toa tapa-kazo kely izay natolon'ilay marariny dia niteny izy hoe ataovy ambavy ity ka mivadia ianao vatosoa maro loko dia miverena ho olona indray rehefa tonga manantona anao Rafara. Dia lasa tokoa ary ny anao lahy nanaraka ny toromarik'ilay ombiasy. Naka fotoana kely hitsikilovana ilay vehivavy niboridana izy aloha raha vao tonga teny amin'ilay dobo. Nanome fahafaham-po ny masony ela teo izy vao nandady tsy re tsaika nanantona ny morona ka nivadika ho vatosoa maro loko. Ny volamena latsaka am-bovoka tokoa tsy avelany hasoany tsy hamiratra. Hitan-dRafara niavaka tamin'ny manodidina ilay vatosoa notarafin'ingahibe masoandro ka voasarika ny masony. Nivoaky ny rano ny vavy ka nahery fidoboka ery ny tao an-tratrany nanantona ilay loko marevaka. Nony ndeha hanakatra ilay vato kanefa izy dia niverina ho olona Andrianoro ka nibeda azy teo. Toy ny bibilava an-tanan'ankizy Rafara noraisin'Andrianoro ka tsy nahetsika. Ampihimamba tokoa ny vavy raha nanamparan'ny lany filany ara-nofo teo fa toy ny vitsika voahitsaky ny omby izy ity ka nizaka ny tsy eran'ny aina. Io fa nanenenany ilay fahalian-kizaha nitondra azy tamin'ny ratsy. Indrisy tongotra mby an-dakana ity ka tsy miverina intsony. Lasan'Andrianoro Rafara. Nony vita teo ilay firaisana noterena dia nifanaiky ny roa tonta fa hivady. Andeferako daholo ny hadalana rehetra hoy Rafara namepetra an-drangahy fa ny toaka no tsy laitrako. Raha mandre ny fofony eny am-bavanao fotsiny aho dia lasa aho mody ary tsy hitanao intsony. Dia nanaiky moa ny lahy ka natao makotrokotroka ny fanambadiana. Sambatra indrindra Andrianoro nanomboka teto fa nitady toko izy ka sendra vato, nitady vady tsara tarehy ka nahazo zanahary vavy. Nirotsaka taminy avokoa izao karazana fitahiana rehetra avy any an-danitra izao fa vory ny harena, tsy nisy ny zava-mahory. Indrisy fa tsy mety afa-po raolombelona ary mampanaotao foana ny fahampiana. Nanomboka natoky tena loatra Andrianoro taty aoriana ka nanandrana izao hadalana fatany rehetra izao. Nataony ny tsy nody alina fa namela am-badiny hangatsiaka irery teo am-pandriana. Nandefitra ny vavy. Tsy ampy azy hono ny fitiavam-behivavy tokana ka nataony ambakin'ny fampirafesana. Mbola nandefitra ihany ny vavy. Vitany hatramin'ny fikasitanana taty aoriana. Mafy ny sedra fa atody miady amam-bato kanefa dia mbola niaritra ramatoa. Nony zatra nihoa-pefy teo ny lahy dia nanandrana ilay fady tsy azo noleferina. Lomano-jamba tokoa no nataony fa izay nidonan'ny lohany no nitrakany. Mamo Andrianoro raha nody indray alina izay ka sady mena toa nidoran'ny afo ny masony no nidofaka toa hetotra diso lavaka ny vavany. Io no piti-drano namaky ny siny ka nampiakatra ny tambavin-dramatoa. Nanozona ilay vadiny tsy ho vanon-kolona ny Zanahary vavy mialohan'ny nanidinany ho any an-danitra ka nisava ny toakan'Andrianoro fa nokakerin'Ambohikely tiany izy ity. Tsy vitan'izay kanefa fa nony dify teny amin'ilay elo be tsy mipiky Rafara dia nanjavona niaraka taminy avokoa ireo harena vory teo aloha. Andriamanitra no nanome, Andriamanitra ihany koa no naka. Io fa nivaloarika nampahonena irery teo ny tovolahy fa tsy nanana na inona inona intsony izy afa-tsy ilay nenina tsy avy aloha hananatra fa avy aoriana handatsa. Tsarovy fa misy fetrany ny zava-drehetra. Koa rehefa mahazo fahasoavana dia mahaiza mionona ary mahaiza mankasitraka. Kivazivazy fotsiny ihany ilay hoe raha misy manome zavatra ho anao, kinga miteny hoe mbola misy ve?